Ampifaliana indray, tompoko lahy sy tompoko vavy, no hitsidihana tokantranonao amin'ny alalan'ity fandaharana dinika ity. Asaina ampanajana ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Andriamatoa Christian Tabera no vahinintsika amin'ity androany ity. Izy moa dia filoha lefitry ny tanora RMDM avy ao amin'ny faritanin'ny Fianarantsoa. Miarahaba anao, tonga soa eto amin'ny plateau an'ny MBS indray. Eka, voalohany indrindra aloha, namana Germain, dia faly miarahaba ny vahoaka malagasy na eto an-toerana na ny mpanaraka antsika any amin'ny réseaux sociaux hatrany ivelany magneran-tany zany, ary sy tara amin'izany moa ny fisaoragna Zagnahary amin'ny nagnome fahasalamagny sy ny nahatratrarantsika an'ity programme androany ity, satria izy daholo ny tompon'ny programme, fagniriagna avao antsika mirahalahy eto. Dia miarahaba anao ihany koa zay mpanolotra ny fandaharana, sia miarahaba sy mankasitraka ny lafiny teknika mampita ny feo sy sary agny an-tokantragnontsika rehetrarehetra agny, dia misokatra ny ady hevitsika mirahalahy eto. Eny ary, mankasitraka anao aloha eto am-piandohana amin'ny fanekenao ny fanasana izay nataoko tamin'izao alina izao, satria mihazakazaka be ny toe-draharaham-pirenena, ianao somary elaela ihany no tsy tazana, be dia be ny nangetaheta mahakasika ny ady hevitra izay ho ataontsika androany, satria mihazakazaka be hoy aho ny raharaham-pirenena. Fa mialohan'ny tena hirosoantsika ao anatin'ny ady hevitra, ianao isan'ny avy any amin'ny faritr'i Farafangana iny, isan'ny loza vao nitranga izany tato anatin'ity herinandro ity, ny famaizana hatrany miisa 1080 tafo tany amin'iny faritra iny. Inona mba teny avy any aminao manoloana izay zavatra mitranga izay? Eka, voalohany indrindra aloha dia misaotra betsaka aminao namana Germain nametraka an'izay. Eto aho zany amin'ny maha zanaky Farafangana loatra, tompony loatra ao Farafangana, dia miara-miory amintsika vahoaka malagasy ao Farafangana sy Sagnavahagne na ara-poko na ara-piaviagne, fa tena fahavoazan-dehibe, tena championnat zany igny amy tragno may, zany hoe nisy ihany ny tragno may tamy faritra sy faritra tamy tapany amin'igny amy sud est igny zany, misy tao Mananjary il y a deux fois zay nampalahelo, de mbola miara-miory am'regny koa aho, fa ity anay ta Farafangana ty tena ninday loza, sy agny mihitsy igny Zagnahary aho eto ary sisy olo omeko tsigny, satria ny investigation zany amizao a de mbola mandeha hoe aiza avy aiza marina eny poahan'igny afo igny ary inona no nahatonga anazy, enga anie mba ho hita zany a zay zavatra zay, satria eo amy tragno 1080 isa ao anao zay nahitana traboina manodidididina any amin'ny 4000 isa zany olo traboina am'izao fotoagna zao, ka miara-miory amin'ny sika vahoakan'ny Farafangana amin'ny surtout ao amin'ny fokontanin'ny Mahafasa Atsinanana sy Mahafasa Andrefana zay tena lasibatry ny hain-tragno io zany, ary ny anay mahita agnatin'izany tao avao koa zay tragno be iombonanay miaraka amin'ny l'ancien ministre, paix à son âme, ny Levelo Boniface, ministre de l'enseignement technique, zokiny abako izy io tamin'ny fotoagn'andro, may tao satria zahay zao tena zazatezan'io fokontany Mahafasa Atsinanana io zany sy Mahafasa Andrefana io, filalaovanay tao, ka hoy zaho hoe miara-miory satria fahoriany ngeza be. Miara-miory ihany koa amin'ny fianakavian'ny Nana Manjo zay misy aina nafoy anankiray tao, fa ny aina nafoy na ray na roa na telo, aina nafoy izany, ka dia eto Christian Tabera sy ny fianakaviana zay avy amin'ny minisitra Tabera sy ny fianakaviambe zay dia miara-miory, sy ao anatin'izany koa amin'ny fianakaviambe ny lafiny avy aty amin'ny fanoherana, ny RMDM zany, Rodoben'ny mpanohitra ny demokrasia, zay misy an'ny président Marc Ravalomanana, dia miara-miory amin'izay. Ary eto moa dia atsidiko mialoha fa efa mikonokonona fivoriana hoe mba inona ny fandraisana anjara ara-sosialy amin'izay kely misy vonon-kava mahatratra zany amin'ny maha malagasy iray. Dia eto koa dia manao antso avo ho amin'ireo diaspora na reo mpila ravinahitra avy any ivelany na reo mpila ravinahitra samby eto Madagasikara ihany, fa ampamanga ny filazana azy, misy président sika zanaky Farafangana eto Antananarivo, raha eto amin'ny ivon'i Madagasikara zany efa manao antso avo hoe mba hanao karazana telethon na hoe fifanomezan-tanana amin'izao fahorian-dehibe amin'ny mianjady amin'ny chef lieu de amin'ny fokontany Mahafasa, chef lieu de région Atsimo Atsinanana manko zany izy io, ka dia matoky aho ein ame fifagnomezan-tagnasika amizay e, ka ze regny tavan'olo na mpanohitry fanjakana na mpomba fanjakagna e, raha amy zavatra dangereux otran'izao tsy tokony hijerevagny tavan'olo zay, ka dia matoky aho amizay firaisankinasika, ary asika Farafangana, zanaky Farafangana de malaza fa amizay fifankatiavasika zay, cohesion sika zay, asehosika izy amity indray mitoraky ty amin'io havasika traboigny mampalahelo. Eny ary, tsetsatsetsa tsy aritra iny satria zavatra lehibe sady mampalahelo no mahonena ny zavatra tahaka an'izay mantsy Christian Tabera izay nahatonga anay nametraka azy ho voalohan-draharaha mihitsy izany tao anatin'izao fandaharantsika izao. Hiroso ao anatin'ny adihevitra angamba isika Christian Tabera, ny zavatra mitranga amin'izao an, maro lafy ny fisehosehoana ataon'ny fanjakana etsy sy eroa. Ny fanontaniana mipetraka dia hoe tena mahafantatra an'i Madagasikara ve i Andry Rajoelina izay mitantana an'i Madagasikara amin'izao fotoana izao? Satria raha tsiahivina ny zavatra mitranga tany atsimon'ny Nosy izy dia nilaza fa afaka 2 taona ny vary eto Madagasikara vao miakatra. Teo ihany koa ny hoe omby lavositra no hakana taranaka. Tena voafehy ve? Ary fantany ve i Madagasikara izay entiny raha fomba fijery ara-politika ho anao manokana? Raha ohatra ka ny filohan'ny RMDM, ny ray aman-drenin'ny filoha Marc Ravalomanana, no anontanianao anah dia fantako fa voafehiny ary fantany ny raha manahiragna gasy sy fomba gasy magneragna faritra 22 nametrahany an'io hatramizay. Fa raha ny filoha Rajoelina tsy dia haiko loatra fa sao dia lazainao miavona dia ho teneniko ihany ny mba kely fantatro momba azy satria eto anie mifankafantatra daholo e. Tsy misy zany anie mampime zany e. Ô re olona ô! Mampime zany satria zao, aiza ka omby lahy vositra ka ampiarahana amina vavy, matoa anao ny vosiriny na olombelogno na za miteny etoa zao vosiriny, ataviziny sy miteraka tsony eo sagnatria ny vava. Fa omby vositra zany monsieur le président sy miteraka zany sy azo ampitomboina tsony e! Ary ny voly vary, na maro anaka io na sy maro anaka e, voly vary, izy nazavain'i Eliana Bezaza, madame Eliana Bezaza igny président ny secrétaire général ny PSD igny, ô re olona ô! Tsy aiza misy voly vary afaka 2 taona, 3 volana eo, tamin'ny andron'ny filoha Marc Ravalomanana reny, vitrine reny, ny nampalaza ny Morondava sy ny faritra Vatovavy reny, anisan'ny naha championnat tamin'izany zahay tagny a, nahazo cadeau taminazy ny fananana, 3 volagna 6-bolagna ihany ny voly vary. Fa raha ohatra ka 2 taogno zany ka aiza no hohanin'olo am'zany? Ka hoy zaho hoe tsy de hiditra polémique be amin'igny loatra tsika fa zahay manko ale ny teneniko foana, olona tsy manana traikefa eny fidiny avoaka malagasy, za tsy magnome signy avoaka malagasy eto a, fa marivo salosagna avao koa izy voafitaky, ka izay raha zay e, mino sy magnategna aho zany e, fa voalohany ihany gn'olo mahafaka mandainga aminao, faharoa barabaragna raha, fahatelo adalagna raha mbola ka amerigny an'izao filoha zay mitondra zao am'izao amin'ny 2023 ka raha ohatra ka ho isy am-pilaminana le 2023 raha sy magnaraka conditionnalité nay avy aty amin'ny kintany Madagasikara CRN zay ivondronany ny RMDM zay filohanay Marc Ravalomanana moa président zay mametraka an'izay foana izy hoe mba hampisy ny stabilité sy ny crédibilité ny zay olo ho lany ka hitondra ny 2023 ao izy. Zay anie mampiaraka anay amin'ity président Marc Ravalomanana ty e. Mitovy loatra zany le fomba fijery politika zany. Io zany tsisy resaka hoe tim ty na kintany ty na ino ty, entité 21 zay mivondrona ao. Ary mbola efa miampy aza zany am'izao fotoagna zao satria hitan'olo fa manomboka marina 100% zany zavatra voalazan'ny filoha Marc Ravalomanana, tsisy fampandrosoana andeha eto raha tsy misy aloha le stabilité politique mba hisian'ny confiance ny mpamasy vola, satria le mpamasy vola am'izao de mametraka tsy atokisanay io hoe ary mametraka méfiance izy. Tsy misy mpitondra fanjakana agnatina tany andalam-pandrosoana, surtout fa diralovana efa seharagna agny faratampony zao, ka sy tavandra na sy ankin-doha amin'ny mpamasy vola traditionnel. Ka zay zavatra misy am'izao. Miteny ianao teo hoe mba tena mahafantatra an'i Madagasikara marina ve hozy ianao ity filoha zay mitondra am'izao fotoagna zao? Tonga de sahako miteny hoe fa tsy fantany zany hoe Madagasikara sy ny fijalian'ny vahoaka malagasy mikaikaika am'izao fotoagna zao, ary tsy regniny tadigniny misy e izy ame sofiny. Ay, ka miala sy miala fondro aho Andriamatoa filoha, za eto a tsy en tant que ma Andry Nirina Rajoelina zany gn'anahy io itoeriko eto fa le bonne gouvernance, le sy fahaiza mitantagna zany ho am'izay hoe fitantanana mangarahara sy gny mandamigny gne priorité sy gny urgence ho an'ny vahoaka malagasy zay. Zay avao ny gn'anahy avy aty amy CRN Kintan'i Madagasikara zay membre feno ato anatin'ny RMDM namana Germain. Zahay hoa raha manohatra fanjakana, voalazako eto foana, tsy le olona mitondra fanjakana no toherina fa le fomba fitondrany an'le rafi-panjakana, ny application ny zavatra nampagnatenaigny sy ny mbola hampagnatenaigny am'izao, zany hoe efa manao propagande alohan'ny fotoagna zany président am'izao, zay tsy ho ekenay mihitsy ary tsy ho ekeny ny filoha Marc Ravalomanana, satria ohatrany hoe mifagnabarabara eto asika mifandany andro eto. Fa hoy izy anao teo hoe nareo koa mba manao zay nge na manao miteny ny zavatra tsy mety ataon'ny fanjakana e, magnazava zay anie amy tany démocratique isian'ny. Fanoherana, ary voalaza agnatin'ny lalam-panorenana anie gny anjara andraikitrinay e! Fa izay sy sy anjara andraikitrinay mizara vary mora, sy anjara andraikitrinay mizara menaka mora, sy anjara andraikitrinay izany, fa mampasiahy fosiny zahay hoe tsy mety zao fa zao no mety, tsy mety zao fa zao no mety, amin'ny fomba fijerinay azy. Zahay koa tsy manery ny fitondram-panjakana hoe tsy maintsy io no ataovy fa io no marina 100%, fa za matoky amin'izao fotoagna izao fa mitodika aty amin'ny. RMDM sy ny filohan'ny RMDM dia Marc Ravalomanana, Président Marc Ravalomanana, ny vahoaka malagasy amin'izao fotoagna izao hiandrandra an'izany 2023 zany am-pilaminana. Hidirako izay resaka 2023 izay rehefa avy eo fa somary hiverenako kely ilay fanontaniana teo satria ny zavatra misy mantsy raha ampahatsiahivina Andriamatoa Christian Tabera Randriamanantsoa dia ny hoe tany anatin'ny hamehana ara-pahasalamana isika anisan'ilay resaka covid teto Madagasikara Nivoaka an'ilay hoe nahita fanefitra ho an'ny Covid 19 tsika, nisy an'ilay resaka Artemisia tamin'izay. Nilaza ny filohan'ny Repoblika tamin'io fotoana io fa ho avadikitsika fambolena Artemisia ny vary eto Madagasikara, izany hoe tsy hamboly vary intsony isika fa ny vidin'ny Artemisia dia afaka mampandroso an'i Madagasikara. Aty aoriana, roa herintaona aty aoriana dia milaza indray ny filohan'ny Repoblika fa afaka 2 taona ny famokarana vary eto Madagasikara. Izay zavatra izay izany ohatran'ny mampisalasala hoe sao dia ilay vary mihitsy ary no tian'ny filohan'ny Repoblika ho avadika zavatra hafa zany eto Madagasikara hoe tsy hifototra amin'izay intsony ny vahoaka malagasy? Ny any anaty lohany aloha tsy agnaty lohako e! Fa ny agny agnaty lohanay roalahy mety hifankafantatry ihany zahay. Fa za zany eto namana Germain de zao, ny amehezako an'izay teninao zay an, io filohan'ny Repoblika io an, io somme d'Etat. Ohatran'ny filohan'ny mpanohatra de ny filoha Marc Ravalomanana filohan'ny RMDM. Neny président Marc Ravalomanana rehefa miteny izy de ho ataony io, n'iza faly n'iza tsy faly. Anisan'ny tsy nitiavan'olona anazy zany, na za koa mety tanatin'izany tamin'ny fotoagn'andro, fa raha tena nozohiko le izy taty aoriana, le gasy zany, ah le malagasy, fa io manko ny gasy sy ny malagasy mbola ho azavaiko rehefa avy eo, azonao? Ny gasy a dia liam-pandrosoana izy, ary rehefa miteny ianao de atokisany ary amin'ny fony raisiny, fa le malagasy Le mifandray am le olona avy any ivelany reo sy le nagnano anazy miana sy be costard ohatranay toy eto za tsy agnatiny fa zao io le niteneniko hoe zahay mavandy zahay eto aby daholo mavandy fa championnat ne vandy zany sy fa championnat gne fagnomezagna toky sy fampagnantegnagna poakaty de ny président ny république asika hatreto aloha. Inona no mahatonga anao miteny an'izay zavatra izay? Ny mahatonga anah miteny an'izay de zao. Efa teo izy tam transition a, efa maro ny niresagny taminazy regny accord rehetra rehetra regny sipahany aby, raha ny signevany zao da sipahany, zany eky aloha zany problème an'ity Madagascar ty hatreto, isy mampandroso antsika, zavatra anaovanao signature nekenao na ekenao verbal an'io defa engagé anao e, tsy tokony hivadika am teny nomena anao, any zany ka mety gny nagne vady andefimandrinay mpanao politika nataonay mariazy io mety ho adignonay tampoka. Oa iao sy nanambady anao zany, mety misy an'izay koa anie raha izao fitondragna firenegna izao. Alà koa ohatra zany mba azahoan'ny vahoaka malagasy maro anisan'le tiako atongavagna zany. Ho anao teo hoe inona marina ny tian'ny filohan'ny repoblika atongavana amin'ity resaka hoe artemezia, magnafatra vary, tsy magnafatry vary. Zay le teneniko hoe tsy managna an'izay compétence na hitondra firenena zay ny filohan'ny repoblika. Azonao? Ny expérience-ny mbola sao misy izy satria. Tsy hoe maha tanora anazy fa es fahaizany misy zany. De gn'anahy zany tolo-kevitra eto monsieur le président rehefa mba hita fa tena faible zany asika na anao amin'ny fitondrana ny firenegna, sisy vahaolagna afa tsy fihainoana asika samby asika agnatin'ity firenena raiky ty de fihainoana e tolo-kevitra avy agny amin'ny zoky ray aman-dreny de ny filoha Marc Ravalomanana zay mi-presider ny RMDM am'zao fotoagna zao. Aza megnatra an'zany e! Ary moramora aminareo mirahalahy anie mifagnantogna e! Sa mbola Antananarivo etoko da tsy mora hifagnantogna. Fa aza mifampitsara velatsihy eto asika. Izy teneniko zay. Fa mizaha le vahoaka malagasy amizao fotoagna zao. Na tsy fandriampahalemagna, na tsy fahasalamagna. Io korotagna rehetrarehetra io. Eo may tragno zany zao. Hitanao io problemanay io zany zao. Ae. Zany rehetrarehetra zany. Ary zao a! Hiverina kely amle hay tragno teo aho. Ny sa ny zoma aligny raha tsy diso aho zay, tam 10 ora aligny, may an-tragno amin'ny 4 amby 3 mandraigny, zay vao izy amin'io anie Fianarantsoa e, mitokagny fonja manara-penitra e. De mampagnino anazy moa zany raha ohatra ka eny agnagny izy. Ka eo aho zany Andriamatoa Filoha, e raha mahagaga anah, ny izay hoa le tsy fahezagny ve sa le fagnabaribaragna olo sa heferegnagn'olo fa raha amiko manokagna azoko najanona daholo ze heveriko fa priorité tao Fianarantsoa fa ny urgence aloha de tragno may Farafangana reny da lasa eo iao managna hélicoptère na managna ino lasa akao zany na nanao sidim-pahatra aza an na tsy nitondra n'inon'inona ara fa hoe io ny filohan'ny repoblika satria ny mentalité-tsika gasy. Raha vao misy ray aman-dreny miatrika eo de miakatra ny moral na de tra-pahoriana takin'inona aza. Zay le hoe vonon-kava-mahatratra ara-moral zany zay. Ny fanampiana zany manaraka ho azy eo. Azonao? Fa ny minisitra izay isaorako aloha eto ny minisitry ny mponina Princia Soafilira dia tsy niamboadidy izy fa tena nasehony hoe ah za minisitry ny mponina lasa sy ny andro baiko sy ny andro izy tonga de lasa. Isaorako anazy zay. Ay e raha ohatran'izany zay da mpanohitsy ay de isaoranay anazy. Ay de ny rehefa avy eo koa moa ny renseignement heno am'zao de ny praiminisitra miaraka membre ny gouvernement fa aiza ny filohan'ny repoblika? Nefa izy tany akaiky Izy teo ta Fianarantsoa teo ta Mananjary hitantsika zany tsy zany mandainga am'zany. Aiza izy? Sa ve sy vahoaka malagasy zay Farafangana? Tsy mendrika mba hitsidihiny zany filohan'ny repoblika zany fa surtout amin'io haitragno sy fankahitagna io. Fa rehefa avy zany ny tokagne sekoly manara-penitra zay 100 na 200 kilomètre an'io tanàgna May io a, 200 mètres azafady fa diso aho a, 100 mètres na 200 mètres miala ny Marifasy, misy fokontany zay atao hoe Marifasy ao andrefagn'io tanàgna May io, andrefagn'ny groupement ny gendarmerie ao, ao le sekoly manara-penitra mbola sy voatokana. Ka sao de ho avy agny anao amin'io de eo anao zay vao azon-draha amy Farafangagna eo, f'i Farafangagna hafahafa loha zay, hafahafa loha iay agny, ame problemanay zakabe sy ny tenao fa hitokagna an'io andeha hagnano werawera agny anao zay vao avy agny, aha da sahiragna député miaraka amin'ny autorité locale ao Amorolo, fa iay ao hafahafa zay, ka hoy zao hoe aza manao an'zany tombo sy ala zany monsieur le président amy zavatra ohatran'io, fa rehefa eo hoe marary vahoaka tonga de taitra anao hoe izay maha filohan'ny nosy maha filohan'ny malagasy anao satria voalaza agnatin'ny lalam-panorenana anie zany e, izy gne garant de l'unité nationale ary izy gne garant gne neutralité ny administration. Zany resaresaky zany tsisy savoritaka ambony ambany aby zany raha resako anao eto zany fa mbola hidirasika lalindalina zay rehefa avy eo. Ya, hiditra resaka relance économique tsika rehefa avy eo fa mialohan'izay a, zay mihitsy mantsy le zavatra mitranga am'izao fotoana izao Andriamatoa Christian Tabera hoe mitety faritra ny filohan'ny Repoblika miaraka amina fitokanana zavatra maro lafy, eny fa na de hoe mitazana aza hoe fotodrafitrasa tsy tokony ho hotokanan'ny filohan'ny Repoblika, izy vatatenany mihitsy no midina any an-toerana hoe io fa ny asan'ny fitondram-panjakana. Ny fanontaniana mipetraka zany de hoe ohatran'ny hoe efa mitodika any amin'ny 2023 na fifidianana 2023 ny fihazakazahan'ny ny raharaha politika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao a, azo antoka ve anefa hoe tena ho vahaolana ho an'ny firenentsika io fifidianana amin'ny taona 2023 io raha ohatra ka hoe izao zava-misy eto amin'ny tany sy ny firenena sy ny korontana maro lafy izao? Vahaolana hoy izy anao sa tsy vahaolana? Tonga de za miteny hoe tsy vahaolana, sady tsy vahaolana ho an'ny firenena io sady olana ho an'le zay mitondra am'izao fotoagna zao, zay i président Rajoelina no tompon'antoka voalohany am'zay hisian'ny tsy fifankahitana eto. Sambakany ny paix à son âme ny amiral Didier Ratsiraka, article voalohany tao anatin'io feuille de route io, zay mbola tsy tanteraka hatram'izao, nentiny any ankoatra any, paix à son âme. Raha mbola tsy tanteraka ny article voalohany, malgache malgache zay niteraka an'le conférence sommet, satria nisy disadisa teto, aza adino zay, todio aloha le takaiky teto amy 2009 e, nisy filohan'ny repoblika nitsoaka anie teto e, noho ny nataon'ny sasany anazy an, ny maro be ny raha simba tam'zany, tsy voaterina anazy rery na za miteny eto zany, mba maro koa hoe raha simba, maro be ny rahan'olo simba zany e teto, nisy mbane sasany ambane fanagnam-panjakana niresagny teo zay mba nasarahan'ny filohan'ny Marc Ravalomanana io ORTM ska io, nodorany sasany io an, maro gn'olo maty, resaka affaire 7 février, oh 26 janvier, lundi noir sy ny tariny, zany mbola miteraka lonilony zany mba sy ampasahivako ao agnatin'izany e 2002, azonao? Fa iny 2009 teo iny tena nikorosofahagny tanteraky ny raha rehetrarehetra, nampagnantenaigny gn'olo tam'regny 1500 vidin'ny menaky, nampagnantenaigny gn'olo zao hoe kilôny vary, nefa tamin'andron'ny filoha Marc Ravalomanana anie mbola azo niaignana zany raha rehetrarehetra zany e, na zay zao ara mba nanohitra an'izany président Marc Ravalomanana zany tao agnatin'ny CRN zay niaraka tamin'ny président Zafy, fa raha tena nizohina zany le fandehan-javatra am'zao ity tena fotaky, na tamin'andron'ny Hery Rajaonarimampianina teo aza hitanao fa ny harin-karena mbola niakatra 5,5 33 sa 34 ny taux de croissance économique asika an, fa zao anie moins 4,00, de ahoana zany gn'ahafahany hilaza ny ministre finance satria misy DTS fagnondrony koa agny, ambadiky le 332 millions de dollars igny aloha efa azara vola asika ny harin-karena asika mipetraky agny amy fikambanambe asika anie mpikambagna e, asika tadidio zay. Asika mpikambagna amin'ny ONU fa sy andevo ny ONU. Fa zao sika zany mivadika andevony satria sahiragny. Avy amintsika nefa ny mahasahiragna antsika. Fa aza atolaky loatry amin'ireo mpamasy vola reo ihany. Ekena fa misy politika avo lenta ao amin'ny resaka fanjanahana ara-ekonomika fa azontsika iadivana daholo zany ara-diplomatika raha ohatra anie ka mafy ka mahay ny fitondram-panjakana surtout miainga avy any amin'ny resaka diplomatie ny iadivagna an'izany dia miarina zany ny harin-karenantsika. Inona no mahatonga anao miresaka le hoe le hoe avy amintsika no mahatonga antsika hahantra? Avy amintsika satria zao asika samby asika misesitra e gasy samby gasy mifampisesitra eto. Parasy zany mihinam-bahiny hoy izy zay Farafangana agny zay. Ah mihinam-bahiny akao parasy anay eto hozy. E vahiny tonga indray nohanigny zany. Fa say vahiny tonga gnam gnamoahanao e projet nao mba ahafahany mamasy vola le zavatra tianao atao. Fa gneto anie e igny famasiam-bola hitanao le faharoa notenenin'ny minisitry ny finance tena sao de hidedaka eo indray fa mbola tsy nidedaka aloha izy an, ratsy ny mandainga fa efa falifaly indray zany ahazo an'io fa zao Io zany famasiam-bola raiky le DTS raiky ho avy io, hafa eky le 32 millions, 32 à 332 millions de, à 332 millions de dollars igny, hafa igny, le notenenin'ny filohan'ny repoblika hoe noho ny fahaizantsika mifampiraharaha hoy izy igny, igny moa efa diso be izy tamin'igny zany e, fa io moa zany teny diso sy mba kabary Andriamatoa Filoha fa mila ahitsy zany ianao am'zay zavatra zay, satria tsy dondrogno daholo antsika eto fa samy mba mahay, ny olo nianatra, ka hoy zaho hoe io raiky ho avy io zany, Io zany anjaran'le firenena farahidiny sahiragny, tsy tokony hampizesta zany io fa tokony ho fahafaham-baraka raha ny hitanao am'zany. Matoa anao mahazo an'io zany, tena olo tena farahidiny ery mihitsy anao an! Mangataka ray tompoko ao zany anao, mendiant, pays mendiant zany anao, pays pays mpangataky, zany zany tsy atao hampibitaka zany, fa zay kosa dia misaotra ny mpamasy vola ihany mba manao anona ihany izy, fa zao. Hiditra isika teo, resaka priorité izy amina urgence teo, tsy priorité na urgence ny vahoaka malagasy na eto Antananarivo na ivelan'i Madagasikara ny resaka transport en cable téléphérique zany, fa raha ohatra zany ka mba hoe ka tsy magnano vahoaka malagasy sagnagna zany ity fitondram-panjakana ty de mba nalainy any io vola io satria samby itsika retraretra eran'i Madagasikara sy taranak'isika ao anatin'ny 12 taona niandohan'io zany, de mba nalainy io zany de mba na ni-concentrer-ny aloha. Pour recuperer les pertes an'le resaka herintaonany tsy niasa teo, ny fandraran'olona potika teo. Tokony nampiantso ny hery velona rehetra zany izy hoe io tsika fa nahazo vola, nahazo nindram-bola am'zay mpisehatra am'zay zany. Inona ny ataontsika mba ho fampandrosoana ifotony mipaka any amin'ny vahoaka malagasy agny isan-tokony. Fa tsy izany transport, ndre à France anao tsy mahita an'zany. Tany mandroso anie la France io. Za aloha tsy haiko a, mbola tsy dia avy ta France aho fa mba magnarakaraka France 24 eny ihany aho na mba magnarakaraka reportage fa tsy mbola nahita téléphérique France aho a. Azonao? Ka io zany resaka business, business n'le compagnie zay nagnome an'io sy le mpitondra. Ta tadidiko tamin'ny Neny Lalao Ravalomanana mbola ben'ny tanàna, ohatran'ny misy archive-n'zay ao amintsika ao a. Efa nisy proposition ny io compagnie io hagnano an'io teo fa nolaviny. Hitanao zany, zany no olo hoe na vehivavy izy mahatakatsy lavitra, ho problème ny vahoaka malagasy ty. Ary ho problème, satria zay laharam-pahamehana même i Antananarivo ara. Amin'ny arrondissement anaky enina anie ka ny arrondissement anaky telo ihany anie no mahazo tombontsoa amin'io nefa i Madagasikara iray manontolo ny andeha handoa an'io e. Zay sy mahalala ny atsimo sy avaratra amin'io ohatran'ny ny aminay agny Manakololo zany zao fokontany. Manakilolo amin'ny distrikan'i Farafangana agny zany, amin'izany Marovandriky zany, da alalagna téléphérique ve zany? Ohatran'ny agny Akandreo agny, da alalagna téléphérique ve? Nefa izy agnatin'ny isany ny mandoa an'io agnatin'ny 12 taogno, ka zany tsy azo atao zany monsieur le président, tsy azo atao zany ndre da hoe te hampandroso ka hipetraka na te hipetraka am'le hoe train train en grande vitesse, zany hoe le TGV zany tiako tenenina io. Eo eto moa dia averimberina, ny filoha ange tena mandroso mafy e, fa le mpiara-miasa aminy no tena mandanderoka e! Non, tsy izay. Fa raha tena nataoko ny synthèse, de nataoko ny famakifakana, ny filohan'ny repoblika mihitsy tsy mahavoa raha. De tsy hitan'le olo nianatra magnodidigna anazy zany no atao, satria mataotry le olo nianatra magnodidigna anazy, na minisitra io, na governora io, na directeur io, na sampandraharaha isan-tokony io zany, Andeha tsy hoe manohitsy fa magnitsy anazy sao de abroger am conseil des ministres satria ny problème eto koa manko le olo nianatry technician reo zany tia raha tia place fa tokony ho tadidinareo nianatry reo fa raha administrateur civil anareo ka natao prefet tonga de agny eky satria zanaka administrateur civil de classe exceptionnel aho eto miteny a ka raha administrateur anareo na somegny poste administrateur civil foana ary anareo mandray vola avao adalany ny sagnome poste anareo agny mba mijoroa anareo. Rehefa misy zavatry tsy ara-dalàgna eo amina resaka administra, eo amina resaka commandement na resaka fametrahagna préfet sy ny governora io ihany koa. Ny governora tenenina am-bava fotsiny izy matavy hoe governora, fe texte mifehy an'io. Mbola gne préfet ne gne patron gne gouvernora raha mamaky an'io texte io anao, ah mbola izy magnano revue militaire, ah mbola izy lehiben'ny OMC, ah mbola izy, fa zany hoe atao am-bava daholo zany, à verbal daholo zany zavatry misy eto, sisy magnara-dalàgna, fagnitsikitsagny lalàgna, na texte io na décret io na ino, sisy dikany. Lalam-panorenana moa de efa tsy ifankahitagny, ka noho izany dia feno zany fepetra am'izao fa mitodika aminareo lazaina fa maro an'isa amin'ny antenimieram-pirenena ao. Mbola magnaja anareo e vahoaky zay nifidy anareo na amign' alalan'ino na amign' alalan'ino e nalany anareo e député ny fanoheragny zay miisa 16 fa 15 moa teo, fa raha hiverina le anakiray fa 16 ne isaoragna anao zay, sisy problème. Christian Tabera miteny na nisotro CVO anao rahalahy, miveregna anao sao de diso lalagna. Manova motion d'apaisement anareo, demande-n'izay satria alalagnareo zay fampiatoana ny filohan'ny Repoblika mba ho hitany vahoaka malagasy anareo, mba sy ho vavolombelogna sy fetezan-javatra eto amin'ny firenena, fa io vahoaka io rehefa mahasahy manao an'izay ianareo, roso tsika magnaraky megnagny. Zany hoe fampialana ny filohan'ny Repoblika, fampiatoana anazy zany magnara-dalàgna zany zay. Zay zany araky ny lalam-panorenana, araky ny io fagnisikisagna an'io lalam-panorenana zay sy voatanisako eto fa maro loatra azonao ialagna asigna aminareo membre ny HCC vaovao, mba sy mangala-tahaka be fahatany an'la teo aloha nareo, fa mba mijoroa nareo eo anie le soso-kevitry koa e. Le chef d'Etat taloha teo na le filohan'ny Repoblika eky aloha le taloha teo, tokony ho avonjina arona ray ametrahana sa ametrahasika sata manokana anakiray au conseil des sages eny ambony eny hi controle an'ze maha ze manao anazy mpahay lalàgna sy mpagnano lalàgna eto. Hum ny mpahay lalàgna loatra io membre ny HCC io, io HCC io tena problème teto e depuis 2002, depuis de niaigna atiky sy raha fôtony filohan'ny Marc Ravalomanana anie nagnano premier tour de vita. Fa raha ni-réagir moa ny HCC ko inona azo ataon'ny président Marc Ravalomanana sy forongony tamin'ireny? Fa ny HCC misy, nisy HCC Tamatasoa, misy HCC, zany hoe tena azafady aminareo ray aman-dreny, ranabavy, anareo gn'andriankina ny firenegna, anareo ny ankinany, zany hoe gardien de la constitution ho appliquer-na eto amin'ny firenena ny lalàgna, fa ze aroso aminareo agny de lanin'ny vavoninareo aby, tena ngeza be loatra radiateur-ny vavonin zareo ao, ka manahiragna zany zay raha zay. Mitodika aminareo aho mba mijoroa fa aza magnano labozia fotsiny, fa rehefa hita sy magnara-dalàgna ty place mandalo président Rajoelina zany mandalo mandany zany, fa nareo magistrat foana, mba mijoroa nareo, zany hoe za tsy magnome tsy magnome signe magistrat a, fa misy ihany ny te hiasa amin'ny fony izy ireo, ategna tô mba manan-kavagna magistrat maro aho, eto koa dia araka voalazan'i i président-n'ny SMM i raha zany i Clément John igny zany hoe ravana ny CENI, ravana ny CENI, sy magnara-dalàgna hozy zay satria voalaza agnatin'ny constitution-n'ny république hozy nisian'ny CENI aty amin'ny pays surtout francophonie zay nizanahana. Marina anao ray aman-dreny, tena hajaiko anao, fa mitaky ny fandravagna CENI zahay amin'ny endriny zao, gn'antony de zao, efa fantatsika mahalala anie zany e, zay mpandalina politika e, gn'ametrahan'ny mpanjanaky ny CENI dia ametrahan'olo tiany apetraka eo, fa sy tiany zany hoe tena vokatry fony vahoaka malagasy mametraka an'le olo teo, fa raha igny fifidianana igny anie hoa ny filoha Marc Ravalomanana e lany vérité amin'igny e, e tena marina tamin'igny e, fa izay le ilana an'le CENI zany, ilan'le mpamasy vola ny CENI, fa am'izao manenina zany zay le mpamasy vola nametraka an'le olona ty, satria sady mandainga izy agny amy mpamasy vola no mandainga izy eto an, zany hoe lame double tranchant moa filazana zany. Ka hoy zao hoe aleo sika hiverina à l'ordre, agnara-dalàgna, hi débat ndray mandeha sika hoe qu'est-ce que l'indépendance des années 60. Raha ny tolo-kevitra aty aminay amy CRN de ao agnatin'ny fampihavanagna sy ny fampiresahagna kitsim-po sy misy fiavognavognana, satria firenena raha managna ty problème an'ity mpitondra amizao fotoagna zao ty ne da tena magnano anazy, da magnametatra izy, da na raiky eky izy zao fa efa 2 taogno sisa zay, satria efa 3 volagna anie da ho tapitry ty de fa 2022 sika, de fa izay io mampiazakazaka anazy sahady io agnomana quadruplon, fa ny quadruplon zany raha navoanao tamy doublon tary sy mipasy quadruplon, monsieur le président, ka miala signy, aza de mino loatra an'io mpombanao magnandeha mandobolobo anao io anao hoe merci président, fa gn'agnatiny fony io ao hafa asika gasy mesara velasy, ka maraigna anao mety atsapan'izay, fa androany anao mety hoe merci président, dia alefaso ary de ho hita eto. Ya, idirantsika rehefa avy eo zay resaka hoe fifidianana sy ny tontolon'izay a, fa mialohan'izay, Christian Tabera, somary hiverina kely resaka ao anatin'le resaka relance économique, ny resaka téléphérique tsika teo a, ny raha ny zavatra misy sy ny antontanisa azoko ary ny vaovao azoko, Christian Tabera, dia mitentina 650 tapitrisa ariary ny sandany ny fanaovana an'ilay tsangamby etsy. Analakely. Vao nitokanana vao afak'omaly izy io an, ohatran'ny mampametra-panontaniana ny maro ihany hoe tena zavatra tahaka an'ireny ve ny ilaintsika vahoaka malagasy ao anatina fotoana ohatran'izao? Ein, teo le resaka téléphérique hoe ny vahoaka malagasy iray manontolo no hiaraka handoa an'izay trosa ho an'i Madagasikara izay an, niarahantsika mahita nefa ny zavatra iainan'ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao, ny fidangan'ny vidim-piainana, ny fanafarana vary isaky ny mihetsika isan-taona lasa ohatran'ny hoe lamaody mihitsy izany hoe hanafatra vary izao sambo nefa zavatra mahamenatra raha ho antsika aloha raha Io moa tsy vary avao fa ndre gn'aomby anie nafaragny nefa taloha nipotegny gn'aomby ne sasany tetoa, novinigna zay sasany nipotegna aby gny fanjaragny ronono kaiky ilaisaka tampoky hoe ronono e. Sady mangala-tahaka zany sady tsy mahay. Hoe fa io ohatrany hoe io zany raha alahatahaka fa mbola sahy koa hoe mandika anazy amy fainy. Raha tamin'ny examen zany io zéro e valiny. Ka hoy izy ianao hoe ya tsy te total chiffre ana vola loatra fa mamparary loha anah sy mamparary loha ny vahoaka malagasy e mieritreritra ny vola be noteneninao teo nefa ny vahoaka malagasy iray manontolo zanaka aman-jafy gn'andoha anazy. Fa hoy aho hoe mbola mamerina foana hoa tsy hain'ity mpitondra tiky e magnavaky ny an'izany hoe Hamehana satria niainga avy tamin'ny hamehana ara-pahasalamagna tsika teo, zay ni-arrêter-ny manko le hamehana, navela mihitsy anie izy na-prevena e! Efa tsy hita intsony ny ataony zany, ha aleo rangaha vahana any ty fa ohatran'ny tsy hita intsony izy ty, chiffre efa mihamidina mihamidina nanamboamboarina, satria tsika hanomana an'le 2023, ka raha tsika mitazona an'le hamehana foana kanefa reto mpanohatra reto deborde tampoka reto rehefa avy eo. Zay avao anie io e, resaka kajikajy politique io zany e! Zareo anie miteny anay fa na misy foana ny manenjika hozy. Na misy hozy ny, inona ny kabarin'ny tany Fianarantsoa? Raha misy hozy izy milaza fa hoe kapoakako ity dia nenà barika fa tsy kapoakako ity. Aa ka, ny azy tsy barika zany e! Na Madco aza tsy feno, ny Madco na pistache regny tsy feno la resaka hoe firesahana amin'ireny mpamasy vola reny. Mbola ny président Marc Ravalomanana ihany tsy hoe midoka aza aho eto. Mbola anao avao ray aman-dreny gne mahay miresaka amindreo sady mbola anagnan'ireo confiance. Maromaro anie gne fihaonana miafikafigna agny fa tsy ho tenenigna eto amin'ny media eto miaraka amin'ny filoha Marc Ravalomanana reo mpamasy vola reo e! Ary fantany fitondrana ary izay mampi-desequilibre anazy eo. Satria io zany enjehin'ny eritreriny. Aleo anie enjehin'ny amboa masiaky hozy aminay agny toy zay enjehin'ny eritreritrao e. Le zavatra agnatin'ity fitondragna ty anie na izy mpitondra anie tsy mitovy hevitra na izy samby izy io. Hitantsika anie zany e, misy zao i Pao Basta ary, misy ny Vamba sia. Idirana resaka eto aho zany tsy hifampitanisa an'iregny resaka vie privée n'olo regny. Fa regny moa zany tsy avy amintsika gne mifampitanisa an'iregny fa avy amin'ny réseaux sociaux sy zareo samy zareo ao koa. Hitanao angamba raha nagnaraka France 24 anao, raha misy izy championnat gne mpampiasa compte fake de Madagascar ary le olo. Minisitry ny serasera mihitsy no tononiny ka. Ah, nijoro vavolombelona. Ah, azafady ranabavy madame le ministre ny serasera, tsika zay olo mpiana-daty coach e, même aza na tamin'iregny fifidianana ben'ny tanàna regny mbola anisan'ny nanohagna anao zahay e, fa kosa Mba ny raha marina aloha dia tsy maintsy tenenina. Ekena moa fa nandà izy tao anatin'izay. Io moa zany hoe sisy magneky zany e. Sisy magneky zany io fa e marina sy mba maty fa tsy maintsy miseho foana. Fa tsy adalàna. Fa tsy hoe France 24 io datokisagna. Io koa aloha misy io media France 24 io fa i-diaboliser-nao io koa grave e. Fa na izany, maro loatra compte fake. Ny cybercriminalité tsy hita gn'asany amin'io compte fake be da be. Fa raha avy aty amin'ny fanoherana io, malaky be le cyber. Ka za koa mitodika aminareo roalahy ao ny ao amin'ny gendarmerie. sy ny aty amin'ny polisim-pirenena, ataovy ara-dalàgna asanareo fa gne mpitondra sy zay mpanao politika mandalo fa gn'asanareo ataovy ara-dalàgna raha ohatra ka mbola tena hiasa zany marina nareo amin'io resaka cybercriminalité io ka zaho eto tsy hoe hisara anareo amin'ny asanareo fa mba ataovy matotry zany gn'asanareo ao. Eny ary, hiroso hatrany tsika ao anatin'ny adihevitra mahakasika an'ilay resaka fitetezam-paritra amin'izay, hidirako lalindalina kokoa Andriamatoa Christian Tabera. Araka ny efa nambarako teo hoe ny filohan'ny Repoblika amin'izao mitety faritra mihitsy maromaro izay voatety izay miaraka amina fitokanana fotodrafitrasa. Etsy andaniny ianareo avy aty amin'ny fanoherana manao an'ilay fitetezam-paritra ihany koa. Vao farany teo nareo tany Morondava, atsy ho atsy nareo efa hein Majunga. Inona izany no mampiavaka an'ilay fitetezam-paritra ataonareo sy ny. Mampiavaka an'io dia samby hafa ny tanjona. E tanjonay dia mampahatsiahy ny vahoaka malagasy fa diso safidy aloha nareo voalohany indrindra. Satria tagny amin'ny sy nomban'ny lalan'olo no nombanareo vahoaka malagasy. Kanefa tsy omenay singa nareo satria tratry ny lainga sara lahatry de e marina mitavozavoza mbaka ny président Marc Ravalomanagna sy ny zahay taty tam fanoheragna de zay io zany. Ka miezaka zany fitondram-panjakana amizao fotoagna zao satria gnanazy eky zakaiko satria izy mitokana fotodrafitrasa re foto zao a nahavita fotodrafitrasa ny première république. Toraka izany koa ny deuxième république, tsy ho tanisaintsika eto izany, ny université, ny tragnom-panjakana maro samihafa, iza kay ny namarotra anazy? Tamin'ny nagnongagnany an'i président Zafy, sady chef d'Etat le olo, sady praiminisitra. Tamin'ny andron'izany rangahy zany zao namarotra an'io, io rangahy io zao milaza fa tsy conseiller-ny. Tamin'ny congrès zay nataony tagny Antsirabe, za tsy hitonona antoko, fa izy sy conseiller-ny izy k'iny nilaharany ery tamin'ny président république avy agny andafy vignitry be tamin'ny resaka baoly igny. Tadivinao igny? Zavatra hafa gne nandana tagny, baoly gne nivignirana, oh fantatro daholo ange nareo reo e. Tsy nisy resaka mihitsy le MEDEF ka. Ny filohan'ny repoblika zany dia olo karazana hoe olobe mba tsy tenenako hoe ampanjaka zany. Gne maha be tsokogna ampanjaka hoy zay fomba fiteny de miteligny rasy teligny. Ny tiako tenenina amin'izany, atelinao agny foana zany na misy raha mahatezitra anao any ho any fa tsy voatery teneninao amin'ny télé eo. Suite logique an'le teniny ange zany gne nampahazo 10 ans ny i Raoul Razaka e. Azonao? De suite-n'izay koa gnany i praiminisitra ray aman-dreny be zay avy aminay agny Jean, fa angaha izy roa reo ihany no mpihinam-bola? Raha ohatra ka atao replay kely ny tetezamita fa misy association-na vadina chef d'Etat anie teto nangala vola tamin'ny Cnaps tao e. I babako Tabera zany minisitry ny asam-panjakana zay ambany fifehezana io Cnaps io. Rehefa natao ny passation, natao ny audit tao, tena nisy trace tao amina miliara maro a. Fa raha izany, fa raha iza, eo anie hoa le itenenako e. Raha ity fihinanam-bola amin'ny tsy rariny na amin'ny fagnodikodignam-bola ty, Raha ohatra ka nalahatra eo daholo ireo mpitondra fanjakana amin'izao milaza anazy fa madio mandeha magnenjiky ny sasany ireo, tsy hifankahitagna e dossier-nireo avao koa raha izany izy. Na gn'afera bois de rose-nireo, na gn'inon'ireo. Io fangala-barak'olo ataon'zareo amin'izao io zany. Fa raha ohatra ka tena atao vérité de zao an, izay anie le itiavako an'i gnan'i Amiral Didier Ratsiraka amin'ny réconciliation nationale amin'ny resaka conférence sommet takiny io e. Tonga de media-mpanjakana zany an no atao eo. Zany hoe isaorako sy isaorako ihany aloha izy satria mety nisy nanaikitra azy angamba tany amin'ny lamosiny tany de mody nampiditra émission mpanohatra izy tao amin'ny ady hevitra tamin'ny tvm de notaperiny indray aloha notemporiser-ny indray rehefa avy eo satria resy le député mpomba azy tao tamin'ny ady hevitra zay isaorako an'i honorable solombavambahoaka ny anona zany Ambatondrazaka eto tena nipetrapetraka tsara ny azy ny raisonnement regny gn'atao hoe mpanohatra misaina na hoe mpanohatra intelligent araka voalazanay ato amin'ny RMDM zany député-nay reo tsy magnanognano fahatany fa tena mitsinjo gne fahasairagnam-bahoaka reo fa zao reo député-n'ny mpomba anazy reo koa anie efa misy mangila sofina aty efa mody tsy miteny Sapan zareo reo, zay isaorako anjareo, maromaro anie député ny IRD mba mifampiresaka am tegna zao e, fa tsy ho tognoniko etoa satria sahenom-baovao, otran'zany fotsiny zao député Sabotikay, igny aloha teneniko satria efa nivoaka amin'ny amin'ny réseaux sociaux igny hatezerany tam resaka fagnavakavahagna tamin'ny le ankizy, le ankizy iny ange le mpanao an'le pub an'le coronavirus ange ankizy ampi- ankizy mpidokadokan'zareo e, fa dia saky ny Ny olona namany ny minisitry ny serasera nandeha nagnambanimbany an'le zaza, tsy haiko ny paozin'ny volony, tsy haiko inona angamba vakianareo mpanao gazety eo, tezitra le député Sabotikay ary manao antso avo amle minisitry ny serasera fa raha ohatra aloha izy ka tsy handray andraikitra amin'io olo io anareo dia any amin'ny rencontre ny gouvernement sy ny député io izy no asokasaiko amin'io anao. Zay mihitsy tenin'ny député, isaorako anao zany honorable député Sabotikay fa efa mijoro anao zany hoe fantatrao hoe fanjakana manao ahoana moa ty, fanjakana mpagnavakavak'olo, zany daholo anie, lazaina fa ny filoha Marc Ravalomanana mpagnavakavak'olo fa izy champion magnambaka olo, mivandy amin'olo, zay avao gn'asany, ka hoy zaho hoe fotoana zany zao an, mba sy mba hisiany le 2023 tian'zareo loatra, arake voalazan'ny ranabavy Député Lanto Rakotomanga tamin'ny haino aman-jery iray tononiko satria gn'antony da zao, samy ny zavatra ratsy gn'anokonako anao eto ranabavy. Hay mitovy eritreritra ihany zany a isika sy ianao hoe mila manova lalam-panorenana tsika fa ny tsy mampitovy antsika eo amle tanjona. Raha hanova lalam-panorenana moa zany de any amin'ny itiavanareo azy k'nareo irery ny hanao azy? Non, niet. Fa antsika retraretra hery velona eto Madagasikara no mivory dia magnova lalam-panorenana mifandraikana amin'ny foto-pisainan'ny Malagasy, izany hoe Constitution de la réconciliation et fondation de la nation. Tiako tenenina amin'izany dia izao, Constitution-n'ny fampihavanam-pirenena ary fanarenam-pirenena ka mitaky governemantan'ny fanavotam-pirenena izany retraretra izany. Andriamatoa Christian Tabera, raha tsahivintsika tao anatin'ny adihevitra ho eny Iavoloha tamin'ny fampielezan-kevitra faha 16 ny volana desambra 2018, Nilaza ny filoha Andry Rajoelina fa hoe tsy ny lalàmpanorenana no ratsy fa ny tsy fanajan'ny mpitondra an'izay lalàmpanorenana izay. Ka iza championnat tsy magnaja an'izany? Iza anie nagnano an'io lalàmpanorenana io? Zany hoe mampime amin'ity filoha repoblikantsika ty e! Iza nagnano an'io tamin'ny 17 novembre 2010, tadidiko tsara, tamin'izy nitondra tamin'ny tetezamita. Azonao? Tetezamita mbola tsy nekene rehetra io, mbola unilateral io, ary nisipahany communauté internationale io, gne vondron'iraisam-pirenena zany. Zany hoe quelle base de loi zany? Le nanaovasika ny organiser-vasika ny fifidianana tamy 2000 eo anie de efa grave be izay anie le nitenenanay CRN niaraka tamy président Zafy sy Andriamatoa Tabera Andriamanasoa sy ny mpikambany CRN magnerana Madagasikara hoe il faut que s'arrête les élections aloha, fa andao sika hagnano débat iresany mba agnamboarasika an'ity lalam-panorenana ty, mba sagnandevosan'ireo mpamasy volasika reo loatra, fa tadidio fa mpikambaka asika fa tsy andevony zareo. Satria ino ma gnamerimberegnako an'izany? Gne miantoky gne volany gnanaovanao fifidianana ve da olo aby, gne miantoky gne fampianarana anao da olo aby, e miantoky fampandianan-draharaha-mpanjakana anao eto ame lafiny karamany gn'asam-panjakana amy administration da olo aby. Ino zany asika nefa asika malaza fa manakaregny zany hoe mangetaheta ambony lataka ambony lakagny zany asika zany. Raha rehetrarehetra zany mila ifampiresahany zany anie question de volonté politique. Tsy ampy un mois nge zany de vita hoa e, fa ny problème anay mpanao politique eto zay agnatiny an zay ifonako amy vahoaka malagasy zay mpanao politique io tia tegna, zay problème anay io e. Ka mba esory zay ambition ny fitiavategna sika zay, fa aoka re mba ao tombosoa ambonin'ny firenena amizay ny zerevasika eto iarahany zany. Zay ne sy magniliky anizanizy, fa zareo ane gny magnano politique de la haine fa le gnan'olo e, fa zahay avy aty amy fanoherana miaraka amy président Marc Ravalomanana zay hitanareo regny fa magnano tact d'approche diplomatique misy mba manao appel, mba magnome soso-kevitra. Fa amizao zany efa fotoagna fagnomezany fanoherana soso-kevitra amizay zany zao, fa na izy samby izao zany fampijabaky ame raharaha izy samby izy tokantragnonao, ka zahay ty koa zay movalaka an'zany, fa de miroso zany vahoaka malagasy amizao mitaky efa meregnana an'io fahefagna zay nampindramina io iveregnana aty amy vahoaky, ka anolorana an'io fahefagna io any amizay olo tokony anolorana azy aminay mpanao politika rehetra. Ny antony mahatonga anahy somary mampatsiahy kely an'izay mantsy, Christian Tabera, de ny mahakasika an'izay hoe ianao no nanao rappel teo hoe tokony hanova lalam-panorenana antsika, lalam-panorenana irona kokoa any anatin'ny resaka fampihavanam-pirenena. Tsy mbola averiko ihany hoe ny filohan'ny Repoblika am'izao fotoana no nanao an'ilay lalam-panorenana zay tsy azainy am'izao fotoana zao. Ho azo antoka ve ny iverenantsika am'izay zavatra zay? Ka zao izy tsy nagnaja an'io, izy magnitsakitsaka anazy, de zao amy politika sy mahazo mitagna mipoatra an'izany ianao. Efa hitanao fa tsy mety ny nataony, de sy tokony hagnaraky sy mety nataony zany ianao, ary izay mampiavaka anay avy aty amin'ny clan ny RMDM zay taritiny président Marc Ravalomanana a sy manao politika amy fo fa manao politika amy saigny izy, ary averimberiny foana io. Zahay ao ane tena mahazo éducation aminazy zay. Isaorako anao zay ray aman-dreny Andriamatoa filoha Marc Ravalomanana, misaotra anao fa nahazo éducation zay raha teo moa CRN zay nampitovy hevitra anay io, nampiaraka anay am'izao fotoagna zao. Efa voanatra tagny amy président Monja Jaona zahay, efa voanatra tagny amin'ny amiral Didier Ratsiraka zahay, efa zafiny zany président Zafy zany la teo zay. Ara politique io a voataiza am'zany zany zahay. Rehefa manao politika ka mametraka anao ho leader anao amina fikambanana politique io na sy politique io, de mametraka anao hoe sy ao anatin'ny ambom-pony avitana zavatra ka iarahana. Ka hoy izy anao teo hoe izy ihany no nanisakitsaka an'io, ny tianao apetraka anie de izy rangahy io zany fa de avelao. Non, firenena ny jerena, ka rehefa firenena ny jerena de andao tsy valaky sy trotraky zahay eto avy aty amin'ny kintany Madagasikara, CRN zay membre feno ato anatin'ny RMDM, misintona ny sainy ny filohan'ny Repoblika, satria tsy hainy le izy, le fahadisoana ataony anie tsy hainy e, azonao, fa izy manao foana, fa heveriny fa hatry amin'ny oviana moa zany ho anaovanay stop an'io. Efa kely sisa de stop io, sy mandigny 2022 à 2023 zany, mety faraparany 2021 de stop. Ary fantany ny moka be manaikitra azy aoriana ao, efa misy moka be ny manaikitra azy ao, fa tsy ho teneniko eto e. Ka hoy zao zay hoe fotoana zany zao, Andriamatoa filoha, mba eresa midinika amizay, eresa manapaky zay sy milaza. Mbola averimberinay fa misy mpanao politika sy mpanao mpamakafaka politika eto hoe sy tantin'ireo fanoheranareo misy ny maheno fofom-bola ho azon'ity fitondram-panjakana ty. Anga io vola io anareo sany babanareo io vola io resanareo e, fa ny vahoaka malagasy na zahay koa mba ao anatin'ny miparticiper ny mandoa ny trosan'io vola io, koa anaovanareo zay tianareo anaovana anazy. Fa anjaran'ny fanoherana hoa amin'ny tany demokratika napetraky ny lalam-panorenana dia manolo-kevitra ho baliziny sy anaovanaovany fahatany hitondragna ty firenena ty akady. Ka raha mandray anjara amizay ve zahay hein, de lazaina fa hoe sy matanty fofom-bola anareo misy tena sy matanty fofom-bola, sy digninareo aby ndray ny rosahany io amin'ny raha nazava ane tamy 302 332 millions de dollars igny e, sy tonga de mipatraka ao fa mbola DTS io zany, de arakaraky n'igny ivadiany ariary na amy pays maro samihafa, na France izy mivadika raha na Afrika izy mivadika CFA sy ny tariny. Nazavainy solombavambahoaka Fidèle Rajaram-piera misy io tao amy fagnazavana tamy miara-manonjany zareo tao amin'ny AZ Radio tao sy nany teto ihany koa. Ka hoy zao hoe aza atao an'izany ny raharaham-pirenena e, aza atao amin'ny ambom-pirenena. Fa zao a, rehefa manao zavatra maranako azy, rehefa manao zavatra jereo foana ny porte de sortie izy ny vazana hoe ny varavarana lehibe ivoahanao. Niditra amy varavarana malalaka anao teo, na de verina fa tery ara le doublon teo, alalao amizay rangahy le ivoahana mba ahafahanao mba. miaina en paix sy en tranquillité ohatran'ny président Zafy sy nandeha nitsoaka zany anie igny e, sy nandeha nitsoaka iny, fa ny nampitsoaka ny président Marc Ravalomanana anie igny nataon'ny sasany teto a, an, zay anie ny nampitsoaka anazy e, fa izy moa ino nitsoahany, ary za maniry a, ohatran'ny gn'agny Guinée io, tsy misy filoham-pirenena tokony mahazo mitsoaka tsony mpitondra, fa aleo ao ihany de ao atao ny débat, de ao gny gny atao gny famotsoran-keloka raha misy ny famotsoran-keloka, de ao gny atao gny réconciliation, De ao asika zany fa tsisy an'izany hoe mahazo mitsoaka zany tsony satria mahatamagna mpitondra etoa io sady ho entiny mitsoaka ny tenany sy ny devise sy ny volam-panjakana agny da Dubaï sasany, à Maurice sasany, regninay aby avao io tragno be amignagny io e, fa io anie volan'ny vahoaka malagasy, volan'ny gn'aregna asika etoa, fa asika eto zany zay problème asika, mitady vola asika ho ampanagnisika aregna ho any pays ivelan'i Madagasikara fa asasika eto ny miaraka eto, eto aho de mitodika ihany koa rehefa ao agnatin'io reconciliation nationale sy ny fampiresahana ny debat io zany avahagny sara hoe mpandraraha manao politika anao sa mpanao politika mpandraraha, sy azo atao sony zany tolo-kevitra avy aty aminah aloha sy mahazo mifangaro rehefa mpandraraha anao nisafidy an'iny de ataovy fandrarahanao fa misy condition kosa zay a! Fa rehefa mpanao politika anao de ataovy politikinao fa misy condition koa zay. Mpandraharaha manao politika e, mifangaro de lasa e fitantanagna rehefa avy eo misavoritaka. Zany daholo anie gne nasimbagna ara-karena sika teto e. Satria rehefa mpandraharaha i ao Christian Tabera dia lany vola tam propagandy, nandany vola be, 180 millions de dollars, de tsy maintsy magnonitra an'io rehefa avy eo. C'est normal zany, tsy agnomezagna signa anazy. Fa asika zany vahoaka malagasy koa anatrehan'izay, aza marivo saroso, aza atakalo t-shirt raiky sy 25 mille na 50 mille na 100 000 francs gne safidinao amy magnaraky. Fa mijoroa anao, tsy hagneky an'izany. Ho any e volana. Io zako volan'olo adala tompo, e volanay mpanao politika io. Satria azo amin'ny makarakara io de mivoaka aminao doc. Ka rehefa volan'olo adala tompo, hoano. Fa kosa ataovy e safidinao tena hoe ity e maharesy lahatra anahy, mba tsy ho foto-bola gne zavatry misy eto. Olo tokony hitondra firenena fa foto-kevitra hitondragna an'ity firenena ity agny amin'ny lalagna tokony hitondragna anazy amin'ity haregna be zay misy eto Madagasikara ty. Mankasitraka anao Andriamatoa Christian Tabera tao anatin'izay fanazavana izay. Tapitra ny fotoanantsika raha ny ora izay napetraky ny teknisianina antsika. Teny fohy avy aminao, hafatra ho an'ny vahoaka malagasy ao anatin'izao famaranana ny fandaharantsika amin'izao alina izao. Ny teny fohy aloha zany voalohany indrindra dia ialagna signa amintsika mpitondra fanjakana manomboka agny amin'ny filohan'ny Repoblika satria ady hevitra politika ity misokatra ary eto aho dia mbola misaotra ny fitondram-panjakana amin'ny mba nanokafany na amin'ny mody nanokafany kely aloha ny ady hevitra tao amin'ny tvm izay nisian'ny solombavambahoaka Fidèle Razarapera regny. Mbola misintona ny sain'ny mpitondra zany mba ho hisy matetika ny zavatra ohatran'ireny mba ho hisy ny transparent zany an amin'ny ady hevitra ohatran'itony. Ialagna tsiny ialagna fondro hoy za teo satria ny filohan'ny Repoblika zany dia symbole an ambony be erika izy fa tsy za androany ty gn'andeha hanivativa na tsy hagnaja ny filohan'ny Repoblika. Hajaiko izy amin'ny maha filohan'ny Malagasy anazy fa ny ady hevitra eto Andriamatoa Filoha dia ny zavatra ataonao sy ny forongonao tsy mety ahitsinay avy aty amin'ny fanoheragna. Samy hafa mihitsy zany. Aza atao hoe eh Christian Tabera tena crime aminah mihitsy tena tsy tia anah iny ka itadavako problème. Non, tsika tsy miady. Tsika tsy miady atsika fa hevitra no ampiadiana. Ka noho izany mba manainga anao aho ho aminao vady andrefimandry ny filohan'ny Repoblika zay premier conseiller an amin'io présidence-ka io mba hibisibisio re izy sao de mba anao koa gnafolaka anazy. Aza manaonao foana fa aleo tsika hoe mandinika ny urgence ny vahoaka de ny sosialim-bahoaka. Ao anatin'izany ny mosary misy amin'izao, ao anatin'izany ny tsy fahasalamana, ao anatin'izany resaka fampianarana vilavila, vilavila ny fampianarana amin'izao e, ahabado ny zanaka malagasy raha io izy, ao anatin'izany tsy fandriampahalemana tena grave be, regny concentrena an'regny vola regny, ajanogna téléphérique satria mbola tsy nanomboka izy io, mbola sarisariny io, ary za tsy magnantegna fa ho vita io, ho vita oviana, ka aleo hoe aza magnarignary fotoagna sy magnarignary vola amin'ny zavatra tsisy ilagna anazy, fa aleo anareo miveregna, raiky zay, faharoa ho amin'ny membre ny gouvernemanta, Zaho eh tsy magnome tsiny membre ny gouvernemanta satria tsy manam-pahefagna araka io lalam-panorenagna io eh dia fahefagna feno agny amin'ny présidence amin'ny alalan'ny filohan'ny République ka tsy magnome signe membre ny gouvernemanta misy aho eto na magnome signe praiminisitra na dia lehiben'ny administration izy fa izy anie tsy manam-pahefagna eh ary matahotra izy sao dia ho abrogegny teo mbaka amin'io zavatra tsy mety rehetra rehetra io eh izany rehetra rehetra zany itakinigna avy aty amin'ny RMDM gne fagnovagny lalam-panorenagny Isiany gne préalable apetrakinay misy zany io zany, zavatra mialoha sy maintsy apetraky, asikaiky asika hidiniky hovany io lalam-panorenagna io na cinquième république ny appellation n'io na ino satria misy sy levonevy vonone sasany hiova république zany de dikan'izany miala ny filoha ny république, tsy voatery miala ny filoha ny république magnova ny lalam-panorenagna, zany anie maha kely saigna anjareo e, satria mifikitsy mafy amin'igny seza igny seza igny manko tsy tokony ho anazy fa ho an'ny président Marc Ravalomanana igny seza igny fa matahotra izy zany hiala teo, tsy voatery miala anao Andriamatoa filoha. Fa miara-midinika isika, ny hery velona rehetra, sy ny fanoherana sy ny RMDM sy ny mpitondra ihany, Fa be da be société civile, fikambanagna maro samihafa mamaha problème. Ao agnatin'ny lahadinikin'izany ny fampihavanam-pirenena tena izy hoe inona marina tiky indépendance-tsika tamin'ny année 60 ty? Est ce que le royaume d'Imerina est l'indépendant? Zay voatra 12n'ny Merina eto, zay hita ihany koa raha misy ny mpahay tantara miakara eto, fa misy tsy milamina koa anie io e, misy an'izany avaradrano sy atsimondrano zany, misy an'izany saiko tsy ho tanisaiko eto, azonao? Est ce que le royaume de Besimisaraka et de Besirebaka est l'indépendant? Tsy misy visavisaina ao anatiny zany, inona gn'anton'izay? Tsy afaka handroso asika satria ino gn'antony? Mifampialogna asika gasy, ha! Ery zalahy merina avao kaiky mitondra egny mamilavila an'ity Madagasikara ty, ary efa izay mihitsy resaky mandeha am'izao fotoagna zao. Tsisy mahamenatra zany namana Germain fa teneniko eto, rehefa ry zalahy merina reto mitondra, manahiragna, nefa le merina foko le izy, fa ny tokony tenenin'ny mpanao politika de hoe le leader merina manimba firenegna rehefa mitondra firenegna, nefa sy avy aminy koa nefa le manimba firenena, fa io lalam-panorenana io magnome fahefagna an'izay mpitondra ny fandimby teto higamogamoky na hihinagny ambolony hatrame volony zany, laniny hatrame taolany gne volam-panjakana sy gn'harem-pirenena, ka sy omenao faute am'zany izy. Ka rehefa mahatsapa zany zay avy aty amin'ny CRN kitany Madagasikara dia manome soso-kevitra an'izay mpitondra fanjakana mifandimby, surtout ty mpitondra am'izao ty zay ny lalam-panorenana nataony ihany ny fototra aminy, ka hoy zaho hoe ndao Andriamatoa Filoha, fa na anao aza sy ny mpombanao efa mahatsapa fa tsy afaka hiainanao le lalam-panorenana io, ka dikan'izany magnova lalam-panorenana atsika, fa atsika rehetrarehetra ny miara-manao azy eto, sy référendum constitutionnel gnatao, vote constitutionnel gn'angatahana avy aty amin'ny RMDM zay taritiny président Marc Ravalomanana, ao anatin'izany ny kitany Madagasikara sy ny CRN sy reo vondrona toko maro miaraka ao zany. Ka magnome fisaoragna anao zay, Andriamatoa Germain, zay mpagnentagna fandaharagna, ary miala signy somary lavalava resaky, magnome fisaoragna amy lafiny technique koa nampitagny feo sy sary tagny. Mbola mamerigna aho, Christian Tabera, miala signy am'izay tafitoigny am'izay zavatra niresahako, ary ifonako amitsika zay zay voateniteny agnarany teo, miala signy, fa ady hevitry ty e, sy maintsy teneniny vahoaka ny raha marary vahoaka, ka dia mankasitraky ny teniko gn'ario, fa ny tegnako eto ihany raha misy ny fampagnesogny ame diniky iraisagna fampandrosoana firenegny, vonona misokatra am'zany ny RMDM sy ny jeune RMDM sy ny filoha ny RMDM, surtout ny membre ny CRN kitany Madagasikara. Mankasitraka tompoko. Mankasitraka anao, Andriamatoa Christian Tabera, nanaiky ny fanasana tamin'izao fandaharana izao a. Mamerina fotoana tanteraka satria somary tapotapoka ihany ny atsoko anao tao anatin'izay zavatra zay a, fa zava-dehibe ho an'ny firenentsika ny adihevitra tahaka izao a, mba hanatsarana ny zavatra mitranga maro lafy eto amin'ny firenentsika. Mankasitraka anao mpijery a nanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany a, mankasitraka anao mpihaino ihany koa, isaorana ny teknisianina. Aza adino fa misy foana ny famerenana ny fandaharantsika na amin'ny fahitalavitra na amin'ny onjam-peo. Veloma tompoko.